tamin'ny lehilahy manantena mampiasa sirokapoaka amin'ny andohan'ny afo raha ny fanazavan'ny mponina atao amin'ny fokontanin'ny masindrano sy ankadirano eto tapitanàna mananjary. Araka ny tombony afo zany, araka ny zavatra nisy teto zany, tamin'ny tranon'olona anankiray, zany hoe tamin'ny tranon'olona anankiray sy manambady zany le olona lehilahy anankiray zany mipetraka sinasinana le zany hoe moromoro siraka zany ranomasina be. De izy zany mampiasa jiro kapoaka, de zany hoe sy mampiasa jiro elektricité zany. De tao zany fototra n'le fongavan'le ako. De takekiteky koa moa zany misy le coco, zany hoe mba akekin'le trano. De nahazon'le coco zany le trano zany, de teo nalaky nyparitaka be zany le ako. Misy 58 ireo trano may ary 5 sy 7 ireo traboina sy manakolofana amin'izao fotoana. Teo ihany koa ireo trano voateriny ravahana mba sy hitaran'ny afo. Ireo ny vokatry ny aitranon'ny tranga ny alin'ny alahady fa 30 volana septambra lasa teo, naharitra ora roa ny faharetany afo, ny fasika sy ny rano avy ao an-tokantrano ny fitaovana nentin'ny vokon'olona namonoana izany. Nanampy tamin'ny famonoana afo kosa ny fiara-pamono afo amin'ny association fanantenana eo marina fa sy nisy ny anana fohy. Mangataka fiara-pamono afo vaovao avy amin'ny fitondram-panjakana ny vahoaka tian'ny toerana mba hoentina amin'izay nanoloza matetim-pitranga toy izao.